Ivadika eo amin'ny pejin'ny politika kosa indray isika ny tondra fanazavana mikasika ny etsika kasain'ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM izay kasain'izy ireo ho tanterahana ny fahenina ny volana febroary ho avy izao ny depute Tim Razafy Tsimialona fetra. Tsy misy resaka korotana sy fikasana hanongam-panjakana ity etsika ity raha ny fanazavany ary ny fanadihadiana eo amin'ny fanadihadian'ny vola ravoavy sy Tsirra Cotarson. Mijanona amin'io fampirabana noho ny ataona vaovao ary fampisehoana firaisankina ny mpanohitra ny hetsika izay karakarain'ny rotoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara RMDM izay kasaina ho tontsaina ny fahaenina volana febroary avy izao hoy ny depute Tim Razafy Tsimialona fetra nambarany fa tsy manana eritreritra ny anakorotana na anongam-panjakana ny vondrom-panohitra RMDM ao anatin'ny hetsika rehetra izay tanterahany. Voalohany aloha dia amin'ny fotoana tahaka izao ny fanatanterahana fampirabana na toko politika io na fikambanana tsotra io ary teo aloha teo koary na ny governemanta sy ny ministeri isatsokajiny dia nanatanteraka izany ka tonga amin'ny fotoana nanatanterahanay izay avao mpanohatra dia mikarakara fampiarabana amin'io fahenina amin'ny volana febroary io atreo ilay izy tena hoe fampiarabana dia izay fampiarabana moa dia ahafahana mifankahita nefa koa ny ona firaisankina mety misy politika avy eo ambadika ny politika dia mazava ho azy ho hitanareo eny daholo ireo mpitarika rehetra ao anatin'ny tokom-panohatra sy ny fikambana rehetra zay misy ny akoatr'izay tena tsy hitako izay olazaina satria ny ayahan'ny mpitondra dia ny hoe ambadika ao mety misy hetsika zasa fanakorotanana rehefa ianareo ny manao fampiarabana to tsy mbola nisy ny teny an'izay fa dia inona loatra re tena mametra-panontany mihitsy fa inona loatra ny eo andohanareo ao e mety manangambany ve tamin'ny zavatra nataonareo tamin'ny taona sivy soa arivo nefa raha nieritreritra an'izany izahay tsy haka ny anaran'ny olona maka ny laharan'ny finday ho an'ny olona tsirairay rehetra zay anatrika sy maniry no tonga any amin'io sady fitsangatsanganana moa zany io no fampiarabana averiko indray mandeha misoratra anarana zay tsy misoratra anarana dia tsy afaka mandeha mankany na dia manana ny fiara manokana sy fitaovam-pitaterana manokana ho azy ara dikan'izay tsy maintsy mandalo eny nosopatrana izay rehetra maniry no avy any satria omena batisa tsirairay avy ny ndrehetra rehetra mihitsy. Nomareny depute fetra Razafy Tsimialona fa tsisy ny fakana vola ho an'izay rehetra mikasa ny anatrika ny hetsika tanterahan'izy ireo ny 9 febroary asaingy tsy maintsy misoratra anarana mialoha ary azo batitra avokoa izay rehetra anatrika ny hetsiky ny RMDM.